mahazo anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Inona tompoko no mahatonga anareo tratra antitra ohatr'izao? Za aloha ny feoko no ahafantarana hoe efa lehibe ahako fa raha ny bika aman'endriko a sy tsisy volombava koa moa fa ny ahy naratako aho tsy nataoko ohatran'ny le zalahy ty de raha izay aloha de mbola antsoin'ny ankizy hoe tanora satria tsisy mino an'ny taonako mihitsy, za koa moa tsy misotro toaka. Tsy mifoka sigara, tsy mihinana paraky, tsy misotro n'inon'inona mikasika zava-mahadomelina, tsia, tsy amin'ny fiainako izany. Za koa tsy mivoaka alina raha mbola azoko atao tsy miari-tory, afa-tsy hoe misy fahafatesana fianakaviana akaiky angambany a, zay aho vao miari-tory. Fa rehefa didim-poatra ary aho tsy miari-tory aho fa za anefa mahavoa mandihy ihany a, fa aleoko tsy miari-tory. De rano mangatsiaka de tantely no tena fisotroko. Zay maha ela velona za mbola footing isaky maraina mbola manao baolina miaraka amin'ny zafikeliko aho indraindray zay angamba no hoe secret-ako zay sakafo dia atao amin'ny ara-dalàna ny ora sy ny fotoana ihinanana azy. Za ndray tompoko nahatonga hatratrantitra be ohatr'izao aho dia mifanohatra tanteraka amin'ny azy. Za tompoko dia nisotro sady nigoka no nifoka no niloka. Za mifoka sigara dimy paquet isan'andro dia misotro toaka eo amin'ny iray litre isan'andro eo. Za tsy manao izany fanatanjahantena izany, manao dômy amin'ny efatra hariva mandra-pahatonga ny amin'ny dimy maraina, manomboka zoma, sabotsy, alahady. Za manambady in-droapolo, mbola manana sipa aho zao, de za tsy de manao fanatanjahantena izany, zay no mahatonga ahy tratra antitra ohatr'izao. Firy taona moa zany ianao zao? Hein? Ny azy? Ny taonako? Za 75, za mbola manao foot, mbola manao musculation a, foot miaraka amin'ny zafikeliko sy ny zanako, de mbola manao bisikileta sy ohatran'izany, ie. Ary ianao? Ianao? Za ndray zao tompoko 39 taona. Hey. Hey. Finday cadeau! Promo miampy bonus hatrany ho an'ny fialan-tsasatra. Fihenam-bidy manomboka amin'ny 15% amin'ny finday Telma, FM Prime, Legend Max, Wikif Max 4G sady miaraka amin'ny bonus data hialana voly sy hizarana ny soa amin'ireo akaiky anao. Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao. Hitanao teo, Torakely, natolotr'i Mirimage.